Miaka-midina ny fiainan'ireto mpiara-tsarety fa ho tsarain'ny fotoana amin'ny andro iray ry 400 tety. Elah mantsy le mpandidy, elah koa le mpanapaka fa sendra ny mangidy ka indro elah fa tapaka. Tapany ny mitobana, voninahitra no arovany, ratsiratsy forona ka avy vao nirodana dia naleoko ambany tany fa tsy hivadi-kondana, zay ny fototra ato ambany ka sanatria avy ray hodana. Efa nafarako ihany hoe araho ny fihodin'ny tany, tsy mbola nisy mpamafy ratsy ka tsara fiafarany, elah mantsy le trozona, miseho tsy andairan'ozona ka vao misy manintsy de mandray any amin'ny vozona, elah mantsy le bokona, le sandry fa tsy mokona, mampihorohoro an'ireo tsy manan-tsiny isan-tokony, nanjakazaka satria kalaza tompon-daka ka indro manjoretra rehefa very ka voadaka, voasariky ny maizina, ny ratsy no nakakaizina, tsy nahazaka ny onjan'ny valifatiny ny famaizana, fitiavan-tena, diso matim-bola sy harena, izay saim-patany no ataony fa ny hafa tsy jerena, ny ratsy no nafafy sanatria lovain-jafy, fitiavam-boninahitra mampifamono sy mifandrafy, potraka, miorina teny amin'ny tany motraka, moa le tora-bato miverina manampy trotraka, raha natsipy ity kôzy ty tsy lazaina fa mandatsa, fa faoko any style fianakams misy patsa, raha tafy elah dia akama, na miaro fanambakana, mahitsy sy milelaka fa ny mpanana no hajana, nana ny ampy androany, mihinam-boky tsy lany nefa misy mpiara-belona tsy mihinan-kanina any ho any, nanao zay tiany, nanjary pozina ny fisiany, tsy atakalo ny filamana filàny faniriany, niaina filibana fa toa tsy nahalala ny hafa, vao may ny dingin-drambo aty aoriana rehefa tafa, namboly tsilo izy tsinona, ny tsara nampirimina, ny tody aty aoriana mangidy noho ny vakinina, namafy faharatsiana fony fahazaza, te halaza ka tsy nahalala ny onona sy sahaza, nentin'ny fahatanorana nitsingevana ka mandrindriran'antsy sy sapaty amoron-tevana, sainy ihany fa mandalo ny eto an-tany, anjaran'ny tsirairay ny manefy ny fiafarany, ny tany misangodina famantaran'ora mihodina, ny hoavin'ny taranaka any afara koa tsinjoviny, maniry te ho avy, sahy mamono sy mandavo, manosihosy ny hafa ka aty aoriana zay vao lavo, fantaro aloha ny fotorona, lalantsara zorona sao ho avy vao mirodana fa ratsiratsy fiorina. Miaka-midina ny fiainan'ireo mpiara-tsarety fa ho tsarain'ny fotoana amin'ny andro iray ry 400 telo. Elah mantsy le mpandidy, elah koa le mpanapaka fa sendra ny mangidy ka indro elah fa tapaka, tapany ny mitobana, voninahitra no arovana, ratsiratsy fiorina ka avy vao mirodana dia naleoko ambany tany fa tsy hivadi-kondana, zay ny fototra ato ambany ka sanatria avy ray rodana. Tsy resaka fadik'ambo no ijoroana eto androany fa mitaona ny olon-dratsy hanafoana ny tomany, mba hiompana amin'ny tsara ny fihetsem-pony samirery, hamerina ny fihavanana fa tsisy handerery, hitovy tantana fa tsisy fiavahana saranga, fa lafiny fahavalo mitafy ratsy mirangaranga, hitambatra ny rehetra na ry fotsy na ry manga, ka tsy hifanarina misy tsara soratra ny akanga, hanetriketrika ny fandevenana ny ratsy, ka ny tsirairay hatreto samy hamoritra ny fantsika, alatsao ny fantsifantsika dia ny marina no arovana, fa merim-bola ny ratsy atao ka avy vao ny rodana. Miaka-midina ny fiainan'ireo mpiara-tsarety fa ho tsarain'ny fotoana amin'ny andro iray ry 400 telo. Elah mantsy le mpandidy, elah koa le mpanapaka fa sendra ny mangidy ka indro elah fa tapaka, tapany ny mitobana, voninahitra no arovana, ratsiratsy forona ka avy vao ny rodana dia naleoko ambany tany fa tsy hivadi-kondana, zay ny fototra ato ambany ka sanatria avy ray rodana. Miaka-midina ny fiainan'ireo mpiara-tsarety fa ho tsarain'ny fotoana amin'ny andro iray ry 400 telo. Elah mantsy le mpandidy, elah koa le mpanapaka fa sendra ny mangidy ka indro elah fa tapaka, tapany ny mitobana, voninahitra no arovana, ratsiratsy forona ka avy vao ny rodana dia naleoko ambany tany fa tsy hivadi-kondana, zay ny fototra ato ambany ka sanatria avy ray rodana.